Ity fijoroana vavolombelona izay hoarahantsika androany ity dia fijoroana vavolombelona amin'ny zavatra nitranga ny asabotsy faha 26 ny volana novambra 2016 maraina izy io dia nisy trangan-javatra niseho sy nandalo teto. Tena zavatra nisy ilay izy ary hoarahantsika araka ny zavatra miseho eto ny tantara nandalo tao anatin'izany zavatra izany. Zazakely anankiray. Tena nisy trangan-javatra anankiray ary dia efa niafara tamin'ny fahafatesana mihitsy ilay izy. Fa andao angamba ny ray aman-dreniny no ndeha ho anontaniantsika hoe inona ny zavatra nitranga, inona ny zavatra nandalo tao anatin'izany aretina nahazo an'ity zaza ity izany. Zay zany tamin'ny sabotsy maraina io za sy le le zanako io zany Andeha hividy vary amin'ny gony izany izay. Zaza i zanako io izany mitomany. Dia zay izany niteny hoe ah, natsotsoko izany ilay izy hoe ho eto aty, ho eto aty fa zay hoa andeha hody any an-trano amin'izay. Dia nomeny anankiray izany ilay zaza. Dia izay izany vao noraisiko izy iny tonga kelikely nandray an'izay lalana kely izay izay. Jereko ilay zanako nitambokona be dia tena masony efa nisisisisika be mihitsy izany. Dia efa fantako izany ah! Ty zanako ty azo mifanintona zany angamba hoa de iny zany za iny nihazakazaka hay moa afako nihazakazaka fa somary nihazakazaka mafimafy foana zany za mandeha de mivavaka zany za manao delivrance foana zany eraky ny lalana iny de efa tsisy henatr'olona mihitsy zany za amin'iny lalana iny fa de gaga daholo ny olona hoe fa naninona ty maman'i Maponina ty fa ty zanako ty hoa mifanintona be fa jereo anie hoa izy ty de iny reo zany nikorokoropaka daholo olona tao aminay zany de niditra ao an-tranonay. Ah fa naninona fa naninona? Izy ity hoa nitomany dia misentisento be hoa dia izy hoa io mifanintona be. Dia teo amin'izay samy mivavaka zany zay iny nanao ze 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 farany hoe hery mihitsy zany fivavahana e. Dia teo zany izy iny nijanona kely zay zany le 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 fanintonana. Teo amin'izay namena rano dia izy moa tsy tsy mbola tsisy raha hohaniny mihitsy e. Dia teo teo amin'izay. Teo amin'izay koa izany izay vao mipetrapetraka eny fa mifanintonintona be indray izany ilay izy. Dia farany izany azoko an-tsaina hoe ndao antsika andeha any amin'ny Tompo fa Pasitera Rodolphe izay ao izay. Dia heriko hoe ndao antsika andeha any fa tsy maintsy sitrana io izay tao anatiko tao izany. Dia izay moa nandeha teny amin'ny lalana teny, olona rehetra rehetra mahay an'ahy. Hay naninona zazakely a? Marary angaha izy iny? Ie marary a. Andana dia efa ho entana any amin'ny izay akaikin'ny hopitaly. Dia za moa niteny mihitsy hoe aty hoa dokoteranay aty amin'ny toby aty. Dia lasa foana zany zay nandeha. Dia tonga zany zay iny, gaga daholo hoa ny olona hoe fa naninona fa na tsy tsy tsisy ody tsisy inona fa tonga dia sahala nisosososo be foana zany zay iny. Dia kay moa zany tonga tao hoe ah mbola misy olona hoy zany ry ry mama zany ah mbola misy olona ao amin'ny pasitera. Dia dia fa naninona nareo? Dia nitantarana hoe zazakely ity ohatrohatr'izao ohatr'izao. Dia naheno an'iny moa mama iny dia niantsoantso an'i pasitera, dada dada vonjeo fa zazakely ity ohatrohatran'izao. Dia dia iny moa izany pasitera, ah ho eto aty izy ho eto aty. Dia dia tonga tao amin'ny chambre an'i pasitera izany izay mianaka iny dia ampatorio amin'ny fandriana koa hoy izy hoy izy. Dia nampatoriany teo dia nivavahany teo amin'izay izany ilay zazakely dia Commence efa hita hoe efa may ambanimbany foana zany le etat le izy zany, efa may ambany, de teo amizay, de ao zany pasitera fa andany nareo aza mandeha ao anatin'ny toby mipetraha ozy amin'ny alitara ao anareo de mivavaha. Araka izay voatenin'ny renin'ilay zaza teo izay moa izany dia nentina taty amin'ny alitara. Dia taty amin'ny toby ilay zaza rehefa avy ao an-trano ao dia nentina taty amin'ny toby. Dia rehefa tonga taty amin'ny toby moa izany dia nipetraka teo akaikin'ny alitara teo ary mbola nifanintona ihany ilay zaza tao anatin'izany, mbola tsy dia tena afaka tsara izany ilay fanintona tao anatin'izany. Dia mbola nitohy ny tantara ary teto amin'ny alitara moa izany no tena nahatsapana hoe efa lasa mihitsy ary dia io moa ny vavolombelona na inona no nahatonga anao hoe niteny hoe lasa, lasa. Nanomboka tany an-trano manko izay, izay vao vao avy nividy vary izy mianaka dia efa noraisiko foana ilay zazakely satria ny mamany efa tena efa tena nalemy tanteraka izany. Dia noentiko foana izany ilay zazakely dia vita vavaka tao amin'ny pasitera izy dia mbola noentiko indray izy teto amin'ny alitara dia niara-nivavaka teto daholo izay. Dia ny fijeriko an'ilay zaza izany an, fa tena hoe efa tena tsisy aina intsony izany ny fijeriko anazy satria efa ny état-ny izany amin'ny maha olombelona hoe mba efa nahita olona ohatr'izany foana. Miaina izy dia ohatran'ny tsy miverina intsony io, ohatran'ny hoe misento izy izany dia lasa any fa tsy miverina intsony dia miandry aho izany efa mamerina foana aho izany ato amin'ny ainako ato, izy tsy mety miverina foana. Dia efa nangovitra, efa tena mipararetra aho izany hoe tena hoe izay izany. Dia pasitera nefa izany mamerimberina ao afarako ao hoe fa tsy maninona intsony izy, fa tsy maninona intsony izy. Dia mamerina amin'ny laoniny foana pasitera sady mitsoka foana. Dia hitako hoe misy aina velona izany fa ao anaty koa izany amin'ilay hoe olombelona tonga dia efa hoe izay izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa izy teo miratra be foana ny masony sady tady ho ampiakariny foana fa rehefa tena miverina izany ny ainany an, iny efa ohatran'ny hoe te hatory be amin'izay izy amin'izay sady miaina, hitako hoe mitempo foana satria tsapako foana izany eto amin'ny tratrany eto izany, eto amin'ilay fiainany eto, tsisy mihitsy fa milempoka be mankany tena ohatran'ny hoe tsisy intsony. Dia rehefa tena niverina tena hoe vita izany ilay vavaka sy ilay hoe nitsofin'ny pasitera izy sady nivavahana, misy aina, misy aina sady amin'ny anaran'i Jesosy nanao an'izany foana. Hita izany ilay fony izany fa mitempotempo ohatr'izao amin'izay. Fa hoe mbola ambany kely izany izy fa hita efa tena hoe verina normal amin'izay. Sady ny masony efa nikipy tao. Masony amin'izay tonga dia efa nikipy ny te hatory amin'izay izy. Dia hozy mama hoe ampatorio eto amin'izay izy. Tonga dia efa zay. Nanomboka teo vita ny torimasony iny dia mitady sakafo be amin'izay izy, jusque zao izy lasa mahery misakafo be amin'izay. Izany maso io zaza io an, efa niakatra, efa tsy niaina intsony io zaza io. Tena izy efa nangovitra, tafiteny taty Sylvie hoe lasa. Raha nisy caméra an, dia afaka nampiainina fa adino ny naka an'ilay camera. Samy midonàka daholo koa izany isika tao anatin'ilay izy fa tena zavatra tena zavatra tena mahagaga ilay izy. Azo lazaina hoe naverin'Andriamanitra tamin'ny fiainana niala tany amin'ny fahafatesana io zaza io. Teto amin'ity toerana ity an, tamin'ny voalohany izy tao tamin'ny voalohany an, tao amin'ny efitra fandriana izy nasainy natory dia jereko an, nanomboka niha-nahazo aina. Dia zao eto eny amin'ny alitara aho an, mipetraka teto amin'ny alitara an, nihetsika tena in trois fois, misintona hitanareo ilay misintona rivotra tsapoahana ireny dia misintona rivotra be dia mihantona, dia tsy mihaino intsony dia ah, mamoaka moramora, dia avy eo misintona any am-paty indray dia ohatran'ny hoe mamoaka ohatran'izay dia in trois fois, dia rehefa avy eo amin'izay ohatran'ny niakatra izay ny masony amin'izay, teny amin'izay Jesosy hoe tsofy ny lohany, dia nanomboka nisofina teo amin'ny lohany amin'izay an. Dia velona ny aina. Io izy hitantsika soamatsara io an. Alléluia! Velona Jesosy. Tsy afa.